pasteur Jocelyn Ranjarson karakara alaka misy masina eto amin'nolony lapantanana analakely ianareo inona no antony inona ny votoatiny mazava ho azy fa finoana kristianina inona ny tena nahatonga n'ilay safidy ho eto amin'ity ampovoan'ny tanàna n'Antananarivo ity voalohany indrindra aloha dia alaka misy masina tokony ho an'ny rehetrarehetra ary ana anisany etaetanay anankiray mihitsy hoe mety misy olona be dia be manodidina an'Analakely eto tsy mba afaka mandeha herinandro masina dia mba itsika mihitsy indray mivoaka ity ivelan'ny fiangonana araka amin'ny tenin'ny tompo hoe mandehana any amin'izao tontolo izao ianareo dia mety misy olona mifamezivezy mifamoivoy eto tsy mietrehitra niditra am-piangonana akory dia mba miara-maso ny anjarany eto ny rehetrarehetra anahoana sy anahoana ny fisehon'ny fandaharam-potoana amin'ny ankapobeny akoatra ny zava-dehibe ny finoana kristianina amin'ny andro pasika fiderana sy vavaka ho an'ny fiainana manokana ho an'ny tanàna n'Antananarivo ho an'ny firenena manoloana ny rivotra vaovao ihany koa izay atao hoe manomboka mba miditra amina fanasitranana ny firenena dia vao mainka tondrahana vavaka mba hihitatra izay fanasitrana zay ary ny laka misy masina dia fantatsika loatra hoe eo no natsiarovantsika ny hoe ny aretan'i Kristy mafy nandatsaka ny rany izay koa mba inontsika hoe misy fiatraikany eto Antananarivo eto Madagasikara izay rana latsaky Kristy sy ny famonjenana eto zay ekena vao voninahitran'Andriamanitra nanaovana an'izao fanompoam-pivavahana ity ankalamanjany izao izy sizy avy no heverina ho tompona andraikitra ambony eto amin'ny tany sy ny firenena ho avy anatrika an'izao fanompoam-pivavahana izao na ny fanasana manokana ho azy ireo ny tena marina tsy dia tena hoe nisy olona ambony manokana nasaina fa angamba nisy inganina manokana Andriamatoa PDS izay atao hoe tompo-tanàna eto amin'ny lapan'ny tanàna dia verinay hoe tena mifankasitrahana rarom-bera mba anisany ho asaina izy fa izy dia sokafana ho an'ny rehetrarehetra mihitsy fa tsy tena nisy hoe olona manokana aloha akoatran'izay mety hoe fianakaviana sady mpitondra fanjakana afatra ho an'izay olona ho tonga eto ny fandaharam-potoana manomboka amin'ny firy ka hatramin'ny firy oralina amin'ny enora riva ny manomboka ny alaka misy masina eto miaraka amina vavaka dia misy fampianarana hira ihany koa satria marihana fa hivoaka DVD ao anatin'ny album pasteur Jocelyn Ranjarson ny hira izay saika hira vaovao ny akabetsahana mety misy hira vitsivitsy ihany hain-drehetrarehetra ao anatin'ny firana fa ny akabetsahana zany dia hira tena hivoaka DVD miavatra manokana favovon'ny Kristy pasika ho antsika ny antony pasika dia famonjena tsy mbola fety fa famonjena fitiavan'Andriamanitra tia hamonjy antsika dia izay ny pasika ho raisitsika mba ho tanteraka amin'ny isa-tokantrano ane isam-batan'olona eto Antananarivo ary eto Madagasikara favovon'ny Kristy pasika ho an'Antananarivo favovon'ny Kristy pasika ho an'i Madagasikara favovon'ny Kristy pasika ho an'ny isa-tokantrano